Nisy fiantraikany teo amin'ny sekoly ny fisian'ny fiobohana nandritry ny fandalovan'ny valan'aretina coronavirus na teo amin'ny sekoly na ny mpianatra na ny mpampianatra na ny ray aman-dreny. Isan'ny noresahana sy andraisana paikady mandritry ny fivoriam-be nasionaly tanterahana eo anivon'ny sekoly tsy miankina mivondrona amin'ny DNEP izany androany teny amin'ny Fofikri. Nisy fiantraikany teo amin'ny sekoly tsy miankina ny fandalovana tao anatin'ny fiobohana nietrehana ny valan'aretina coronavirus ka nampiatoana ny fampianarana. Folo mahery tamin'ireo sekoly tsy miankina miisa hatrany amin'ny 85 no voatery nanakatona ny sekoly noho ny olana teo amin'ny tsy fampiana noho izay fiobohana izay. Akoatra ny fikatonan'ny sekoly dia niteraka voka-dratsy teo amin'ny fampianarana mihitsy izany. Hitadiavana paikady eo amin'ny fanatsarana sy fanarenana ny fampianarana. Ny fampianarana no isan'ny tanjon'ilay fivoriam-be nasionaly ny sekoly tsy miankina mivondrona ao anatin'ny DNEPM. Iny fiboriana iny dia tena nahitana voka-dratsy be teo amin'ny talem-pianarana tsy miankina na ny fanjakana ihany koa fa tsy miankina andraisana bebe kokoa angambany. Teo amin'ny fifandraisana tamin'ny ray aman-dreny, teo amin'ny mpianatra indrindraindrindra ary na mpanabearana, ny kely hay adino amin'ny mpianatra na ireo fahazarana tsara niarahana tamin'ny mpampianatra tany am-pianarana ary dia adino. Dia ny antom-pisiana izao 3 izao tompo dia fiofanana indrindraindrindra amerenana indray le traikefa anamafisana ny traikefa mba hifanojo amin'ny filan'ny fivoarana entin'ny firenena amin'ny PSE enti mampianatra hiatrika indray ty taom-pianarana vaovao ity. Mpitantana sekoly misy 50 ao amin'ny sekoly mikambana ao amin'ny DNEPM ahitana talentsekoly amin'ny prescolaire, ny fanabeazana fototra, ny kolejy ary ny lisea no manaraka fiofanana mandritra ny 3 Kadra misa 50% ao amin'ny sekoly mikambana ao amin'ny DNEP ahitana talentsekoly eo anivon'ny prescolaire, ny fanabeazana fototra, kolejy ary lisea no manaraka fiofanana mandritra ny 3 Nanokatra ity lanonana ity ny talen'ny ONEP. Raha ny tena marina izy ity izany information formation izany hoe le atelier national dry zareo. Dia amin'ny mahazahay miandraikitra ny sekoly tsy miankina izany dia nanasany eo anivon'ny ministera izany dry zareo amin'ny mahasekoly tsy miankina azy. Ny ankamaroany ireo talen-tsekoly avy amin'ny io direction nationale DNEPM. Ny ilana an'ilay fanjakana eo amin'ny lafin'ny fampahafantarana inona ny zava-misy raha tsy laza fa tsy ny lalàna momba ny sekoly tsy miankina, ahoana ny resaka ataoko hoe resaka hetra, ahoana ny resaka fanavaozana, ny rafim-pampianarana sy ny tariny, dia izahay moa no manelanelana ireo sekoly tsy miankina sy ny ministera dia fifanazavan-kevitra momban'izay zavatra izay izany natao teto. Tsy vitan'ny fanjakana irery ny fampianarana ny zaza malagasy rehetra. Manampy be ny sekoly tsy miankina izay mpiara-miombon'antoka amin'ny fanjakana. Manoloana izany dia mangataka ny ampitoviana ny sekoly tsy miankina sy ny sekolympanjakana ny sekoly tsy miankina, indrindra mikasika ny fizarahana ireo boky sy rakibolana ataon'ny fanjakana amin'izao mba hitovy avokoa ny zaza malagasy rehetra. Androany moa no nanamariana ny fidirana amin'ny taom-pianarana 20 sy 20 raika 20 sy 20 ho an'ireo sekoly tsy miankina mivondrona ao amin'ny DNEPM, sady ihany koa nanokafana ny fioanam-be nasionaly ny mpikambana ary ny fiofanan'ireo kadra ao anatin'ity fivondronany ny sekoly tsy miankina ity.